Am-pifaliana ry havana malala no azontsika mihaona toy izao isan'andro araka izay azo atao. Azontsika mifampizara ny Tenin'Andriamanitra, mihaino ny Tenin'Andriamanitra, mandray hafatra tsara koa ho an'ny sakafom-panahintsika. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana, avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa, Zanaky ny Ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amena. Talata, 14 Janoary 2025, Ibanjina antsika lohahevitra manao hoe Lehibe ny fiandrian'Andriamanitra. Andeha hidera sy hankalaza ny Tompo isika. Tahaka ny diera mihanahana maniry ny rananony no anirian'ny fanahiko Anao, Andriamanitro ô. Mangetaheta an'Andriamanitra ny fanahiko, dia Andriamanitra velona. Rahoviana no tonga aho ka hiseho eo anatrehan'Andriamanitra? Ny ranomasoko no fihako andro aman'alina, ary amin'ny anaovany ahy mandrakariva hoe, Aiza izay Andriamanitrao? Izao zavatra izao no tsarovako, ka hidiko ato anatiko ny fanahiko. Dia ny nandrosoako niaraka tamin'ny maro sy nitarihako azy ho any amin'ny tranon'Andriamanitra. Nanao feo mihoby sy midera dia olona maro izay mitandrina ny andro firavoravoana. Nahoana mitanondrika ianao, ry fanahiko, ka mitoloko ato anatiko? Manantenà an'Andriamanitra ianao, fa mbola hidera Azy ihany aho noho ny famonjen'ny tavany. Amen. Ndeha hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra Rainay ô, Andriamanitra Mpamonjy ka mendrika ho deraina Ianao, ary tsy misy manakana Anao hanao izany noho ny herinao sy ny asanao. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy sy miaro anay. Misaotra Anao izahay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay. Vavaka manavao anay Ianao ary mijoro ho vavolombelonao ny amin'izany koa. Midera sy mankalaza ary mamehy voninahitra ny anaranao masina izahay. Tompo ô, be ny fahadisoanay, koa mifona aminao, mamelà ny helokay, mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonaina izahay. Mitenena Tompo ô, fa vonon-kiaina Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo fahadimy amby sivifolo, andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Avia, aoka isika hihoby an'i Jehovah. Aoka isika hanao fifaliana ho amin'ny vatolampy famonjena antsika. Aoka hankeo anatrehany amin'ny fiderana isika. Aoka hanao feo fifaliana ho Azy amin'ny fihirana isika. Fa Andriamanitra lehibe Jehovah, ary Mpanjaka lehibe ambonin'ny andriamanitra rehetra Izy. Eo an-tanany ny fitoerana lalina amin'ny tany, ary Azy ny tendrombohitra avo, Azy ny ranomasina, fa Izy nanao azy, ary ny tany maina dia noforonin'ny tanany. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ravana malala, ho aminao hatrany ny fiadanan'i Jesoa Kristy ilay tonga hamonjy izao tontolo izao, hamonjy anao koa. Mofon'aina vakiana tamintsika teo a, Salamo fahadimy amby sivifolo, andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy, dia miantso mitaona antsika hidera an'Andriamanitra. Ary izay nataon'ny mpanao salamo. Inona ny antony manosika azy hanao izany? Satria vatolampy famonjena antsika izy. Satria vatolampy famonjena antsika Andriamanitra. Ny vatolampy dia sady fiarovana no fialofana. Fomba iray nentin'ny olona niaro tena tamin'ny fahavalony ny niery any anaty zohy sy ny lava-bato. Ary na teto Madagasikara aza dia nanao izany ny mponina tamin'ny vanim-potoanan'ny fanjanahantany. Fa amin'ny lafiny faharoa koa dia fialofana ny vatolampy, na amin'ny danik'andro mamay, na koa amin'ny ora-mikija. Izany sary izany no entin'ny mpanao salamo milaza fa Andriamanitra no tena mpiaro azo antoka indrindra ho antsika. Noho ny fitiavany antsika dia nafoy ny Zanany malalany ho famonjena antsika Izy. Fialofana mamelombelona ny fanahintsika Izy mba hananantsika fiainana mandrakizay. Vaovao mahafaly ho antsika izany, ka aoka hidera Azy isika. Aoka hidera an'i Jehovah isika satria nahoana? Andriamanitra lehibe Jehovah. Izany ny andininy fahatelo ka hatramin'ny fahadimy. Andriamanitra lehibe Jehovah. Eto kosa dia ny fahalehibeazan'Andriamanitra no nasongadina kokoa. Mpanjaka lehibe mihoatra lavitra noho ireo izay heverin'ny Jentilisa ho andriamanitra izy. Izy no tompon'izao rehetra izao. Izy no tompon'ny fahefana mifehy sy manapaka ny zavatra rehetra hatrany amin'ny fanambanin'ny ranomasina, ka hatreny amin'ny tendrombohitra avo. Izy no nanao ny tany sy ny ranomasina midadasika. Ambonin'izany rehetra izany, ny halehibean'ny fitiavany antsika ka namelany antsika hisitraka ny hatsaran'ny zavatra rehetra nohariny. Koa izany dia aoka hankeo anatrehany amin'ny fiderana isika. Aoka haneho fifaliana ho Azy amin'ny fihirana isika, noho izany fandrianana ananany izany. Raiso izany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay iantsoana sy itaoman'ny mpanao salamo ny olona hidera an'Andriamanitra satria vatolampy famonjena anay Izy. Andriamanitra lehibe Jehovah. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asa nomenao anay hivelomanay. Amelomanay ny ankohonanay. Ianao no hanavao anay hatrany amin'ny fifandraisana amin'ny mpiara-miasa aminay. Tompo o, meo asa ireo mitady izany. Tompo o, mivavaka aminao izay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsory ny tananao hanendrin'ireo sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana. Atanjaho ireo azon'ny manjo. Ampio ireo mario sokiolona sy ny sahirana. Tsinjovy raha any am-pigadrana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay ka ampaherezinao anay amin'izay ataonay sy ny fikasanay. Tahio ny fianarana, ny fitaizana ataonay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay. Eny avoty izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay izay ivavahanay no angatahanay izany. Miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe. Rainay ô izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitahy sy hiaro anao anie ny Tompo, hijery anareo an-kamoram-po anie ny Tompo ka hiantra anareo. Handray anareo amin-kazavam-po anie ny Tompo ka hamehy anareo ny fiadanana. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.